andriamanitra ifantsika fa fantatra fa ao anatin'ny fifaliana feno ary fifaliana mitobaka mety amin'ny fanatrehan'andriamanitra androany teneny ao akaikina hoe andro miavaka androany fotoana miavaka androany fa zao maro koa nefa miavaka maro koa miavaka fa androany mbola miavaka maly andriamanitra efa nanao zava-baovao teo amin'ny fiainantsika fa androany izy mbola manohy manao zava-baovao ny fiainantsika satria andriamanitra tokontsika andriamanitra mpanao zavatra vaovao eo amin'ny fiainantsika isan'andro amen andriamanitra manao zavatra ny satana tsy mahay izy zavatra tota ihany avadibadika fa andriamanitra ny andriamanitra tokontsika andriamanitra manao zava-baovao tsy takatry ny saintsika foana isan'andro fa tsika mila mahiratra masom-panantsika amen ohatra hoe fahateram-baovao olom-baovao firam-baovao fahasoavana vaovao alleluia dia zao ny zavatra alohan'ny itarianay louange dia zavatra mifampizarainay efatra amravavy hoe louange sy adoration alohan'ny itariantsika ny olona hiditra ao anatin'izany hoe fiderana an'andriamanitra izany dia mila fiainantsika isan'andro mihitsy aloha ilay louange mila fiainantsika mihitsy aloha ilay adoration zay tsika vao afaka miampita an'ilay louange amin'ny olona zay tsika vao afaka mampiditra an'ilay olona ao anatin'izany hoe louange sy adoration zany mila fiainantsika manokana isan'andro zany hoe louange sy adoration dia manomboka androany tadio fa amin'izao tsika mankalaza ny paska fandresen'i Jesosy teo amin'ny lakroa mankalaza tadio fa ny zavatra nampianarin'ny fanahy masina raha hoe ohatran'ny krismasy rehefa tonga ny krismasy dia zanak'andriamanitra matetika miteny foana hoe tokony krismasy isan'andro ny fiainantsika satria tsika miaina an'izay hoe fifalian'ny famonjena la joie du salut isan'andro dia paka koa zany tokony miaina an'izay paka zay hoe miara-maty amin'ny Kristy isan'andro zay tsika ary miara-belonamina miaina an'izay fandresena isan'andro teo amin'ny lakroa zay nandresin'ny fahafatesany Jesosy dia tsika koa miaina an'izay fiainam-pandresena miaraka amin'izay isan'andro miaraka amin'ny fanahy masina dia Pentecôte koa zany tokony isan'andro tsika miaina an'izany hoe Pentecôte fahafenon'ny fanahy masina satria ozy izy ten'andriamanitra hoe ao amin'ny Ephésiens 5:18 amin'ny version semeur izy tena mahafinaritra be hoe laissez-vous constamment remplir par l'Esprit Saint constamment zany tsika dia tokony miaina zany fahafenon'ny fanahy masina zany foana miaina Pentecôte foana miaina paka foana miaina Christmas la joie du salut la joie de la victoire alléluia dia androany tena tiako anasanantsika hoe andao tena hiaina zay fiainam-pidirana zay foantsika tsy androany fotsiny tsy an'assemblée androany fotsiny tsy no zao fotoana hoe manokana mankalaza ny pasika zao fotsiny fa tena hoe miaina an'izay hoe joie du salut isan'andro fiainam-pidirana fiainam-pakasitrahana isan'andro dia teneny ao akaikinao hoe efa fanaontsika zany fiderana zany hoe efa fiainantsika foana zany fiderana zany hoe amen dia nitsangantsika dia atao amaky ny salamo 150 salamo 90. Alleluia miderana andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina miara-berana samantsika alleluia miderana andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina miderazy eo amin'ny abakavaky ny heriny miderazy no ny asany lehibe miderazy araky ny habeny voninany miderazy amin'ny fitsofana ny anjomary miderazy amin'ny valisin'ny lokano miderazy amin'ny aponga tapaka sy ny vy miderazy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina miderazy amin'ny kipantsona maneno miderazy amin'ny kipantsona tsara feo aoka izay rehetra manam-pofinaina samy mideran'i Jehovah alleluia alleluia izany efa mahay hidery an'andriamanitra
Louange. Alleluia. Tena ifaly tsika dia velona Jesosy, velona Andriamanitra. Alleluia. Dia idera be isika. Amen. Miaraka mihira daholo, miaraka manandra fa feontsika be mankany amin'ny lanitra ambony. Alleluia. Nos
miakatra ny saitsika asa hoe izany fitiavantsika anazany hoe tena izy rery safentsika amin'ny fiainantsika dia asandratoafy ny feoantsika ho anazy rery alefa eo ihany sika an'Andriamanitra rera Oh,
sandrato mafy ny feontsika any an-danitra rehetra Alléluia. Rehefa anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra koa tsika, fanko anatin'ny fifaliana, fanko anatin'ny fahafenoana, fanko anatin'ny mameno antsika ny fanahy masina, mamangy antsika ny fanahy masina. Andriamanitra, tsy takatry ny sainay ny alehibe ny fitiavanao, tsy takatry ny sainay mahagaga loatra, mahagaga anay loatra ny fitiavanao Jesosy, mahagaga anay loatra raha izany asa mpamonjena nataonao taminay zany. Tsy takatry ny sainay Jesosy ny œuvre nataonao teo amin'ny lakirao anay. Tsy takatry ny sainay noviana izany alaliny, ahavony, abe ny fitiavanao zany. Tsy takatry ny sainay. Ankehitriny izay te hitsaoka anao, te hanandratra anao, te hiderinao. Ampoanay Jesosy ny famonjenao hideranay anao mandritry ny androm-piainanay manontolo. Tsy mila miampy fitahiana akory, tsy mila miampy fanasitranana akory, fa famonjenao Jesosy dia efa ampy hideranay anao mandritry ny androm-piainanay manontolo eto amin'ny tany ty. Alléluia.
loatra ianao Andriamanitra mahagaga loatra izany fahasoavanao zany mahagaga loatra ny fitiavanao zany mahagaga anay loatra ny famindraponao aminay isan'andro malgré ny zavatra ininay atao aminao ininay tsy mankatony sitraponao efa hainao mity anay foana mahagaga anay loatra zany Andriamanitra mahagaga anay loatra ny fanarenanao anay isan'andro fanay masina mahagaga anay loatra ny fitondranao amin'ny atsipri amin'ny fiainanay isan'andro mahagaga anay loatra ny fisainanao ny projetnao ny plananao fa zay Jesosy dia misafidy ny nanaraka anao misafidy ny ankatoanao anao zay Jesosy anao zay mandrakizay Alléluia.
Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour ton œuvre à la croix, Seigneur. Nous voulons toujours continuer. Nous voulons toujours demeurer les yeux fixés sur ce que tu as accompli pour nous sur la croix, Seigneur. Quelles que soient nos faiblesses, quelles que soient toutes les choses que nous n'avons pas encore réussi à faire, Seigneur, toi, tu nous dis toujours de venir vers la croix. Toi, tu ne nous dis pas de nous concentrer sur nos problèmes, sur tout ce qu'on n'arrive pas encore à accomplir. Mais toi, tu nous attires toujours vers la croix, Seigneur. Parce que là, tu nous attires toujours pour contempler ton œuvre à la croix, Seigneur. Nous te remercions pour ce miracle, Seigneur.
légitime, tu es le seul à être digne. Reçois l'adoration, reçois la gloire, Seigneur. Merci Jésus. Toi la lumière qui a vu mon ténèbres, ouvre mes yeux de me voir. Grâce et beauté que mon cœur adore, mon âme aspire après toi. Oui, je te célèbre et je me Continue à célébrer la gloire du Seigneur. ta majesté, en toi tout n'est que grâce, tout est admirable. Dieu, tu es si grand.
Je ne saurai jamais le prix de tout ce que tu as subi. Je ne saurai jamais le prix de tout ce que tu as subi. Je ne saurai jamais le prix de tout ce que tu as subi. Oui, je te célèbre et je me prosterne. Je veux proclamer ta majesté. En toi tout n'est que grâce, tout est admirable. Tu es si grand et bon pour moi. Merci Seigneur. Merci pour ta sainte et glorieuse présence. Merci pour ton amour inconditionnel pour nous. Merci pour ta présence permanente en mon Saint-Esprit. Merci pour le potentiel, la puissance que tu as mis en nous. Alléluia. Alléluia. Allongez-vous, il faut marcher,